Indreto vonona izahay ataoko Tily Malagasy Ny Tily Malagasy tomady hiezaka tokoa. Faly miarahaba ny mpikambana Tily eto Madagasikara noho izao fahatratraran'ny fanokafana ny taona izao. Tamin'ny herintaona lasa isika dia niombom-bavaka isam-paritany Nangatam-pitahiana tamin'ny taom-piasana 2014 2018 dia ny taom-panabeazana 2014 2015. Vita soamatsara izany taona izany ka azo isaorana Andriamanitra izay tompon'ny asa. Ankehitriny raha hanomboka izao taom-panabeazana vaovao izao indray isika dia heverinay fa isika rehetra izay tonga eto izao dia mbola resy lahatra indray fa mila apetraka amin'Andriamanitra ny zavatra rehetra izay ho ataontsika. Nandritra iny taona voalohany iny ary niarahantsika dia niezaka izahay namantatra ny zava-misy eran'ny faritany 27. Niezaka ihany koa izahay nivoaka tany ivelany mba hijery ny zava-misy hitadiavana izay mahasoa antsika. Koa araka ny tondrozotra iraisam-pirenena sy araka ny nampitain'ny fihaonan'ny filoha Tily izay natao tany Toliara dia ahompantsika amin'ny lohahevitra hoe toe-tsain'ny fiombonana na esprit d'unité Ny fihetsiketsehana rehetra ataontsika amin'ity taona ity. Hiavaka rahateo ity taom-panagazana ity satria taom-pankalazana ny faha 80 taonan'ny Lovitao, sampana mavo, sy ny faha 80 taonan'ny mpiandalana, sampana mena. Koa izay amin'izay zavatra ho ataonareo rehetra any amin'ny fivondronana any sy any amin'ny faritany dia aoka mba hiompana amin'izany lohahevitra hoe toe-tsain'ny fiombonana na esprit d'unité izany ny hetsika rehetra. Fomba fisainana, na aiza io na aiza ise. Izao ary ny hafatra ho antsika rehetra, indrindra ho an'ise Louveteau io. Asehoy amin'ny mpiray enina amin'ise, asehoy amin'ny chef tenina an'ise, ary asehoy amin'ny mpampianatra an'ise sy ny dada sy neny fa tena Louveteau se tsy manaonao foana ary manoa ny lehibe. Ho antsika tily kosa dia izao ny hafatra ho an'ise io. Asehoy amin'ny mpiray sokajy amin'ise, asehoy amin'ny mpiandraikitra sy ny antokonareo, asehoy amin'ny mpiara-mianatra, asehoy amin'ny ao an-trano fa tena tia ise ary vonona nanao asa soa sy asa tsara isan'andro isan'andro. Ho an'ny seha-piandalana indray dia tsotra. Asehoy amin'ny mpiray fokonolona amin'ise, asehoy amin'ny zokiolona izay mitarika anareo, asehoy amin'ny mpiara-mianatra, asehoy amin'ny fianakaviana iray manontolo sy ny fiarahamonina fa tena mpiandalana ise ka sahy mijoro ho fanasina sy fahazavana mandrakariva. Tahaka izany koa ianareo mpitarika, asehoy amin'ny mpiray fokonolona aminareo, zokiolona, ary ny mpiara-miasa sy ny mpiara-mianatra, sy fianakaviana manontolo, sy fiarahamonina indrindra indrindra, fa sambatra izy ireo manana an'se izay mpitarika amin'ny andavanandrony. Ho antsika mpiombom-pivondronana sy mpiandraikitra kosa, mazotoa se miofana. Ataovy tsara omana ny fihetsiketsehana ary arindrao mandrakariva amin'ny tondrozotrantsika hoe esprit d'unité na toe-panahin'ny fiombonana ny asa atao. Na misy fivoriana io na fivoahana an-tsaha na lasy tselatra na lasy lehibe ary ny keleza ho ANC ho an'ireo zandrintsika ireo. Ho antsika filoha manokana, fotoana hanampiana ny tonia sy ny mpiandraikitra isam-pivondronana izao. Omeo torohevitra ary ampaherezo ny mpiandraikitra rehefa manangana sy mitarika fandaharana. Tsidiho ny fihetsiketsehana izay tanterahan'izy ireo. Ho antsika ray aman-dreny sy mpiombom-pivondronana, aza adinoina velively amin'ny mitondra am-bavaka, manampy ary manara-maso ny fihetsiketsehana izay ataon'ireo zandrintsika, zanakitsika ireo. Ho antsika mpanazava sy tily, tranainy ary sakaiza, ampitomboy ny fanohananareo, na ara-kevitra, na ara-bavaka, na ara-bola, na ara-pitaovana. Mahaiza miara-miasa tsara amin'ireo mpikambana ireo ianareo. Ho an'ny sefo filoham-paritany, araho tsara ny toromarika izay ampitain'ny foibe aminareo. Ho anareo mpanofana, tolory tanana re ny faritany. Ray aman-dreny mpitondra fivavahana, tsarovy am-bavaka mandrakariva fa asa fanagazana tanterahantsika iombonana no ataontsika amin'ireo zanatsika ireo. Farany ary. Mampiomana aminareo lofotosim-piandalana izahay fa hisy lasy fankalazana ny faha 80 taona izay hotanterahantsika amin'ny fotoam-pialan-tsasatra lehibe, vacances lehibe izany, vita bac any amin'ny faritra atsinanana any Toamasina. Koa ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra no ho avy Ry Tompo ô tahio ny tanindrazanay Madagasikara.